Ankafalina trano tompoky lasy tompoky vavy no itsidihany isapana fampalalam-baovao ito amin'ny fahitalavitra TNTV itokantranonao anatin'izao fotoana ny fampalalam-baovao izao. Ny resaka politika izay mbola mafampana indrindra amin'izao fidirana ao anatin'ny vanim-potoana ny fampielezan-kevitra izao no isan'ny vaovao misongadina ho an'ny tamin'ny herinandro lasiny ary mbola nisongadina ihany koa tamin'ity andro an'ity fa mialohan'ny hidirantsika amin'izay dia andeha aloha hiditra amin'ny vaovao mahakasika ny sehatry ny toe-karena. Tombony lehibe ho an'ny toe-karena malagasy ny fananana serana tsambo goavana afaka mandray ireny sambo avy ety ireny ampitombo ny vola miditra ao anatin'ny kitapom-bola mpanjakana izany fa ihany koa anitatra ny fifandraisana ara-barotra eo amin'ny firenentsika sy ireo firenendehibe maro samihafa araka ny fanazavana nentiny teo anivon'ny ministeran'ny fitaterana sy ny famantarana ny mety ho toetry ny andro. Ao rahantsika ny fanadiadiana misimisy kokoa mahakasika izay iarahana amin'ny erandrenatenaina. Mbola tara i Madagasikara raha oharina amin'ireo firenena aty amin'ny faritry ny ranomasimbe Indiana sy ny aty amin'ny faritry Afrika Antsinanana eo amin'ny fananana seranatsambo lehibe afaka mandray ireny karazan-tsambo goavana ireny. Ny fahavitany asa fantarana ny seranatsambo ny Toamasina araka izany no ampiakatra ny lanjan'i Madagasikara eo amin'ny sehatry ny fifanakalozana ara-barotra amin'ireo firenendehibe fa indrindra ampiakatra avo ihany koa ny toe-karem-pirenena. Tena mitombo lehibe antsika amin'ny fanitarana ny seranatsambo dia mba hisin'ireo sambo lehibe miditra eto amintsika satria tsika raha oharina amin'ireo le seranatsambo nosy manodidina dia tena mbola tara ohatran'ny Maurice, misy na Réunion, Afrique du Sud. Mazava ho azy fa miteraka fahampiana tao antsika raha ohatra ka tsy miditra eto le sambo be reo, le sambo lehibe reo dia mety miteraka fahampiana antsika. Kely zany vola miditra ho an'resetin'ny fanjakana. Andrasana moa ny fotoana anombohan'ny asa fantarana ny seranatsambo. Ny fiandohan'ny herinandro teo no vita ny fampahafantarana ny vokatry ny tetikasa fametrahana ny mangarahara mandritra ny fanaovana ny tolotra eo amin'ny tsenam-barim-panjakana momba izany asa fantarana ny seranatsambo izany. Tetikasa izay natao teo anivon'ireo sampandraram-panjakana misy telo lehibe hiantsoroka mivantana izany asa fantarana ny seranatsambo ny Toamasina izany. Ao anatin'izay resaka fiarikarena izay hatrany fa eo amin'ny sehatry ny fambolena sy ny fiompiana manokana. Tanjon'ny eo anivon'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana ny hamatsian'ny malagasy ny ranomasimbe Indiana amin'ireo vokatra vokarintsika eto Madagasikara. Ilaina araka izany ny hamatianina ireo mpisehatra ao amin'izany fiompiana sy fambolena izany ary ny hamolavolana tanora ihany koa mba handraharaha eo amin'ny sehatra io. Fanampanazavana. Ity paikady ity koa zany dia paikady nasionaly amin'ny resaka fandrarana tontolo ambanivohitra. Zava-dehibe ho an'ny sehatra ny fambolena sy ny fiompiana tokoa ny fisiana izany ny ahafahantsika manatanteraka an'izany indrindra ho an'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana izay miarika fanambo lehibe amin'ny fampandrosoana tontolo ambanivohitra ny famokarana sy ny fiompiana dia ny hoe amatsy ny ranomasimbe Indiana sy ny aty Afrika Antsinanana atsimo amin'ny vokatra ara-tsakafo amin'ny taona telopolo sy roa arivo. Mitakezaka be dia be zany amin'ny zavatra rehetra atao manodidina ny fampandrosoana tontolo ambanivohitra ary anisan'ny miantoka amin'izany ny fampiroboroboana ny fandraharahana satria rehefa ohatritsika ka hiatrika tsena ezaky ny hamoaka sy amin'ny lanja ireo vokatra malagasy ara-sakafo any ivelany dia mila mpisehatra matianina izany ary mila fandaminana sy fanitanana n'ireo mpisehatra rehetra ireo mba hiroso ao anatin'izany fiatrehana ny tsena izany. Ka ho an'ny ministera moa izany dia anisan'ny mpiara-monina antoka ary ao anatin'izao fanamonavolana ny paikadym-pirenena izao dia mba ahafahana zany ahafahantsika manana an'izay atao hoe cadre stratégique izay ahafahana manentana an'ireo mpiara-miombona antoka rehetra mba hifanometanana amin'ny fampiroboroboana ny fandrarana tontolo ambanivohitra ary satria fantatritsika koa fa ny ministerany efa manohana ny sehatra ny fandrarana tontolo ambanivohitra satria
manana tetikasa maromaro ministera izay manohana ny fandrarahana ny tanora ohatra lohako tsy ny tanora ihany fa na ny vehivavy na ireo mpandrarah rehetra izay misehatra ny tontolo ambanivohitra tena manompana ny ezaka rehetrarehetra mihitsy izany ny politika ministera amin'izao fotoana izao amin'ny fampiroboroana ny fandrarahana satria raha tena tiatsika izany ny ampiroboroan'ilay ataontsika hoe agribusiness na ny agroindustrie dia mila mpandrarahantsika ao anatin'izany na ireo tantsaha-mpamokatra arany tokony mpandraraha anana izay kolotsaina mpandraraha izay fa tsy zareo ihany fa nareo tanora izay mivoaka fianarana sy ireo mpisehatra rehetra dia tokony hisehatra ao anatin'ny fandrarahana hisehatra ao anatin'ny mamatsianana asa. Lafim-baovao sosialy kosa indray tranga 10 amin'ireo 300 isan'andro amin'ny larana maintso 770 no raisiny avy eo anivon'ny SPEM na ny service de protection des enfants et des mœurs andraikitra raisin'izy ireo manoloanjandry ny mamantatra ilay tranga ary manoro ny lalana tokony ahitany olona niara-ny herisetra io ny vahaolana sy ny afaka mandray an-tanana ny favoazana izay nahazo azy. Anisan'ny andraikitra goavana sahany ihany koa ny fanenjehana araka ny lalàna ireo navandozana navana ny herisetra ho tombontsoa sy ho fiarovana ny ankizy. Hoarantsika ny fanampanazavana. Dia io fitsidiana io izany nijerevany ny zavatra misy eto amin'ny commune satria tsika ato amin'ny commune Antananarivo izay eto amin'ny Dasy dia manana misy structure anankitelo natao mihitsy iarovana ny momba ny olombelona indrindra fa ady atao amin'ny herisetra atao amin'ny ankizy amin'ny vehivavy sy fiarovana ny vehivavy sy maha-olona koa. Dia ireo zavatra rehetra misy eto ireo izany no notsidihiny androany izay efa henony zareo any hoe miasa anatin'izay manampy anatin'izay lutte contre le traite de personnes izay eto amin'ny tanàna Antananarivo eto amin'ny Madagasikara dia nitsidika an'izy ireo dia eo izany misy an'ilay manana centre izahay eto andraisana an'ireo ankizy izay hiara-ny herisetra izay very izay tsisy pia izay hiara-ny farararotana rehetra dia apetraky ny polisy eto aminay eto mandra-pahitana izay toerana ametrahana azy na hoaverina eny amin'ny ray eny amin'ny tontolo misy azy izy ny fianakaviany na koa ho apetraka any amina toerana hafa. Dia manana ihany koa tsika eto izay national izy dia ny centre ny ligne verte 147 izany hoe andraisana ny antso maimaimpona avy any amin'ny olona izany io andraisana ny fitarainana rehetra momba ny herisetra atao amin'ny ankizy indrindrandrindra fa misy ihany koa moa fitarainana hafa izay atao eo dia izay ligne verte izay koa izany tsidihany teto ary farany misy an'ilay centre ilaiko eto izay niety ny ivony fa manana anankitelo tsika eran'ny tanàna Antananarivo dia mitsidika ny centre io ihany koa izy centre izay andraisana ny fitarainana rehetra indray kosa io momba ny herisetra atao amin'ny vehivavy na amin'ny lehilahy koa izay trangam-piaramonina rehetra momba ny herisetra izay atao any anatin'ny fokotany any dia ety ny andraisana an'ireo olon'ireo raisiny izy eto inona. Fa ho fiatrehana ny vanim-potoanan'ny fahavaratra sy ho fandraisana andraikitra amin'ny fisorohana ny fiparihan'ny valanaretina pesta misy ny fiara-miasa amin'ny fanadiovana ny tsenana Nosbe izay arahany fikambanan'ny mpivarotra sy ny commune Antananarivo renivohitra. Fanadiadiana. Fiaraha-miasan'ny délégué mpivarotra sy ny commune urbaine Antananarivo dia mifandimby tsara satria ny toromarika ny be ny tanàna Antananarivo no tanteranay eto amin'ny tsenana Nosbe. Izay toromarika avy any Madame le maire zany no tanteranay dia izay ny fiarahanay miasa tsisy problema. Tokony tsisy olana mihitsy satria ny commune urbaine Antananarivo sy mivarotra nge ray aman-dreny zanaka amin'ny fiaraha-miasa dia tsy maintsy alamina tsara araka izay tokony olona tsara amin'ny maha-kapitale ny tsenana Nosbe aty Afrika dia tsy maintsy misy ny toromarika sy ny fiaraha-miasa ny commune urbaine Antananarivo zany fifanomezan-tanana. Izay mety ny antony hanomezana mpivarotra manolo tanana ny commune amin'ny fandrindrana, amin'ny fandaminana, amin'ny lafin'ny sécurité, lafin'ny fanadiovana izay ny fanomezana tanana zany. Ho avy tokoa izao ny fahavaratra dia izay mampiasa olona eo amin'ny 730 isy eo izay karamaina isam-bolana mivola tsy paipakianay mpivarotra zany azato moa izy io. La tsy anasa eto amin'ny foko tamin'ny manodidina ireo na miasa ato anatin'ny tsena
zay zany tena andraikitra ny délégué atao anatin'ny tsenana Nosbe. Ho avy moa zao fahavaratra dia mezaka be zany zay manadio amin'ny resaka canal manireny sarinadalindreny moa manamboatra ihany zay amin'izay eo am-pianatananay. Fa nahazo komisaria vaovao ny ao amin'ny distriktian'ny Mandoto tamin'ny herinandro lasiny no nametrana tamin'ny fomba ofisialy izany komisaria izany ka ny ministry ny fiarovam-pirenena ny tonga nitokana ny fotodrafitra satany an-toerana avy hatrany moa dia misy ny polisy ireo fitaovana samihafa ahafahana manao fanadihadiana sy misoroka ny tsy fandriampahalemana napetraka tany amin'izany distriktian'ny Mandoto izany. Horantsika ny fanazavana ety ny ministry ny fiarovam-pirenena. Draftasa sala amizao dia tsy maintsy hijerena daholo ny zavatra manaraka azy ary izay indrindra no efa tapahanay teo anivon'ny mpiara-miasa teo anivon'ny ministera nametrahana miaraka amin'ny fanokafana nyty komisaria de police ity an'ireo fampitaovana rehetra izay mety ampiodina amin'izay atao hoe komisaria de police zany sy ny olombelona izay mifanaraka amin'izay. Eto amin'ny distriktian'ny Mandoto resaka fandriampahalemana ary izany indrindra no nanapahany teo amin'ny ministera ny filaminam-bahoaka ny ametrahana fotodrafitrasa sahala amin'izao dia nametrahana ny commissariat de sécurité publique mba hanampy ireo namana mitandro ny filaminana izay efa misy eto toerana sy ihany koa mba hametraka ny fitokisana ho vahoaka satria anisan'ny targetra ny anivon'ny ministera dia ny filaminana manantona ny vahoaka. Vaovao mahakasika ny tontolon'ny fampianarana kosa mpianatra miisa 30 tamin'ny sekoly ambony ISP IFRA no nivoaka tamin'ny fomba ofisialy tamin'ny omalindry andiany faharoa izay nazon'ny mari-pahaizana DTS moa ireto nivoaka ireto fanadihadiana eo amin'ny sariny hengo fahasambarana. Androany fa 10 volana Oktobra namoana ny andian'ny finoana andian'ny faharoa amin'ireo mpianatra nandato fianarana teto anivon'ny sekoly ambony ISP IFRA na Institut supérieur privé international La Fraternité. Misa 30 izy ireo nazo ny mari-pahaizana diplôme de technicien supérieur. Ity moa zany dia famoahana ny mpianatra ato anivon'ny sekoly Institut supérieur privé international La Fraternité. Dia misy lalam-piofanana anaky efatra izy ireo: communication, transit de douane, bâtiment et travaux publics de droit. Ao amin'ny diplôme de technicien supérieur zay zany le izy zay. Dia tonga eto andian'ny finoana no nomena ny andian'ny mpianatra ty, andian'ny faharoa izy ty. Dia faly izay manatanteraka amin'izany amin'ity andro androany ity. Sekoly IFRA moa dia tsy aiza fa eo Pasapito ampitany gare routière. Misy firano ny andiany voaka zany androany misy eo amin'ny 30 eo, mpianatra eo amin'ny 30 eo. Reo zany no ivoaka eo androany mandray ny diplôme de technicien supérieur sy licence. Mbola manoka baravarana ho an'ireo mpianatra manana mari-pahaizana baccalauréat ny sekoly ambony ISP IFRA ety amin'ny gare routière Pasapito moa no ahitana azy. Sampam-piofanana 10 no anofanana ity sekoly ity ny mpianatra sy ny tanora malagasy dia ny taranja communication, transit et douane, droit, bâtiment et travaux publics ary paramédical. Misy ihany koa moa ny tombola izay karakarain'ny shop avenir ao anatin'izay tsena ny fidiran'ny mpianatra izay ao amin'izay misy ny fitaovana rehetra ilaina amin'ny fidiran'ny mpianatra ka ao anatin'io tombola io dia isan'ny loka goavana mety ho azonao ny scooter. Eo amin'ny resaka politika amin'izay no idirantsika manomboka eto manodidina ny fampielezan-kevitra. Maro ny hetsika nataon'ny candidat Joseph Martin Randriamampionina larana 20 ao anatin'ny bileta tokana ho fampahafantarana ny vinanasany amin'ny vahoaka malagasy. Efa nisy araka izany ny fitsidiham-pasitra samihafa izay nataony mba ho fampahafantarana izany vina izany. Ao anatin'ireto fanadihadiana ireto no hitondrana aminao ny mahakasika izany. Toy izao ny fandraisan'ny vahoaka ny Fianariovo Antsinanana ny candidat larana 20 nandritra ny fionana nisy teo amin'ny rotonta ny sabotsy lasa teo. Limpam-pandrosoana ny vahoaka ny Fianariovo Antsinanana profon'izany tsy notambazana nanozaraina zavatra ny vahoaka fa dia tonga tamin'ny fitiavana
ny anina ambangivango ny vina pampandrosoana hoentin'ny kandida larana faharoapolo Randriamampiona Joseph Martin na Idadafara ho an'ny firenena. Isan'otsindriny manokana nandritra ny fandalovany tany amin'ity distrika ity ny mahakasika ny vina sy ny tetikasa momba ny fanamboaran-dalana. Lika 70 dia anam-ray alina kilometatra ny lalana tokony atao. Ray alina kilometatra zay vao vita daholo ny lalana amin'ny lieu du distrika 70. Nandritra ny 40 taona nefa 40 taona hoe nanomboka tamin'ny 2002 nakaty nisy filoham-pirenena anankitelo ny sesy tsy navita afa-tsy 10 kilometatra fotsiny. 10 kilometatra ny vita ao anatin'ny 40 taona. Dia raha mba manao kajy tsotsotra isika raha tena ho vita zany reo lalana amin'ny tanàna 70 reo dia ray alina kilometatra 90 taona zany vao vita raha hoe ny rythme n'ireo mpitondra telo lany sesy reo no arahana. Ihany koa nefa ny lalana tokony atao fa ny lalana ao anatin'ny tanàna tsirairay avy zay mbola mitovitovy amin'izay ray hetsy kilometatra zay ihany koa. Dia mba eritreretinareo ry vahoaka ny feny Rivesta, nareo ve mba mieritreritra hoe ho vita ny lalana any amin'ny commune any Andevranto, ana Mataza na any amin'ny commune sararay zay misy atsika rehetrarehetrany raha mbola zay fitondran'ireo mpitondra telo zay no eto amin'ity firenena ity. Mino an'izany ve ianareo isika reto napetraka eto feny Rivesta azy nareo mety misy tonga mety avy any amin'ny distrika na commune sy foko tany any ambanivohitrany mba nietraretinao fa hoe mba ho vita goudron sy isy jiro électricité any amin'ny commune sy ny foko tany isanareo tany ndray andro any. Nefa ny lalana amin'ny distrika 70 azy 90 taona vao vita. Raha ho vita izay zany tompolasy tompovavy ny zavatra tokony ambarina eto amin'ity firenena ity. Etsika manakatona ny fampahalalam-baovao ny tatitra vaovao avy eo anivon'ny Croix Rouge nanao tatitra momba ny asany indrindra ity Sapandrara izay misahana ny famonjena vona ity. Iarana amin'ny Erandrena Tinena ny fanazavana mahakasika izay. Ngamba ny ohatra ny manaherinaiky rehefa tsy maninona nisy fanoto-fotoanam-bola zany tato anivon'ny Croix Rouge malagasy. Ary izany fanoto-fotoanam-bola zany moa dia hitan'ny reo mpamatsy vola miaraka tamin'ny Croix Rouge malagasy dia izay no natonga ny disadisa rehetrarehetra hatramin'izao fa dia izany moa tsy tehiteny betsaka momba an'izay fa efa ny ampelatana fitsarana ilay izy dia aloha fitsarana no tantana azy. Noho izany mampikambana azy ao anatin'ny fédération internationale zany dia raha misy zavatra mahazo azy na tsara io na ratsy dia manana didy ny fédération internationale tonga anampy ilay Croix Rouge zay sahirana. Ao anatin'izany fanampiany zany dia amin'izao tsika miteny zao zany dia ny dingana voalohany aloha niraisiny ary fepetra niraisiny fédération internationale Croix Rouge dia ny nandefa an'Andriamatoa Anselme Atokavanako ato hitantana vonjy-maika ny fampandehanan-draharaha atao anatin'ny Croix Rouge satria zava-dehibe loatra ho an'ny fédération internationale ny lanjanana ny Croix Rouge malagasy atao anatin'ny firenena. Fantatry ny fédération internationale ny farefosana misy eto Madagasikara ary tsy azony avela amin'izao ny Croix Rouge malagasy fa tsy maintsy ataony daholo zay fomba rehetra hanampiana azy mba hamerenana miloniny indray ny rafi-pitantanana rehetra. Dia tapitra ihany koa ary ity fampahalalam-baovao no entina taminao tamin'ity alina asabotsy ity aorian'izao fampahalalam-baovao izao no anarahanao ny kadra mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny alatsinainy kosa ny sapana fampahalalam-baovao mandrapitafa toboko.